Visitez le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec si large gamme de luminaires. Tableaux, tapis, nappes de table. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Art de vivre et Baolai vous présente Viva Événement. Tsy afa-nipetraka teny Ivato ny sidin'ny Air France tokony ho tonga alina atezerana ny an'ny mpandeha ireo tokony hialana Antananarivo tsy mbola tafainga. Ny toy ny fitokonana ny mpiasan'ny Jirama 27 ora no omen'ny mpitokana amin'ny fanjakana. Tsy ilefitra ny fanjakana, ampiarina ny lalàna, ny lobava manoloana ny olana misy ankehitriny i Rajaonarymampianina. Tonga ny mahajanga ny fitohanan'ny fiara, mifanitsakitro ny mpiala sasatra. Tonga soa ato anatin'ny Viva Événement manatra ny araba ho antsika rehetra no manasanao hanatraka ny fampalalam-baovao-tsika hatramin'ny farany araka ny nambatra atao anatin'ny lohateny teo tsy afa-nipetraka teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato akory ny fiaramanidin'ny Air France avy any Paris alina izany dia vokatry ny tsy karakarahan'ny teknisian'ny Air Madagascar ny fandraisan'io fiaramanidina io tafiditra ao anatin'ny grevy izay ataon'ny mpiasa naverina ny La Réunion ny fiaramanidina sy ny mpandeha tetsy Ivato kosa androany ny toy ny fitokonana. Ana Migela Sinzara Randrenso. Ny tamin'ny androany dia fantatra fa mbola taraiky eo amin'ny nosy La Réunion ny sidin'ny Air France izay nikasany hipetraka teto amin'ny seranam-piaramanidina teto Ivato iray minitra mialohan'ny atterrissage anefa raha ny fitantaran'ny vavolombelona iray mpandeha iray tao anatin'ity sidina ity dia iray minitra mialohan'ny atterrissage vao fantatra fa tsy afaka ny hipetraka eto amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ity sidina ity dia raraka izany niverindalana ity sidina ity ary nipetraka tao amin'ny nosy La Réunion fanapakafitra izay tsy maintsy niraisin' ireo mpanamory ny fiaramanidina soa raha nambaran'ity vavolombelona ity hatrany fa ampy ny solika na ny kérosène tao anatin'ity fiaramanidina ity. Natezitra ny mpandeha ny tsy fahatongava amin'ny fiaramanidina teto Ivato. Vavolombelon'ny atezerany i Nico mpitatitra ireo mpandeha akasidina. Ohatran'ny nilahatra be daholo le olona le andeha zany amin'ny Air France. Dia ny andro teo moa zany efa lava be le larina mbola tsy nanomboka foana le check-in atao amin'ny enregistrement atao dia le olona fa nanomboka nitabataba dia farany zareo napandrefoana dia hoe farany hoe annulé le vol fotony hoe tonga tao zany le vol hono dia lasa nankany La Réunion. Tsy mbola nivany olana androany tontolo olana voalohany sy tena goavana hatrehin'ny filan-kevim-pitantanana vao navoazin'ny mpitondra. Henri Rabarinjaka sy ireo mpikambana avy amin'ny filan-kevim-pitantanan'ny orinasa Air Madagascar mitsikanikany tahaka ny tsy misy olana ny orinasa tantanin'izy ireo. Tokony ho tamin'ny 2 ora tolakandro no niazo ireto mpiasan'ny Air Madagascar ny tokony ireto izy ireo ho an'ny mpitokony itoy ny hetsika amafisin'izy ireo fa tsy misy fiantraikany amin'ny asa andavanandro fanaon'ny Air Madagascar ny fitokonana ataony. Tena efa hatreto aloha mbola tsy tafavoaka ny annexe B Air Madagascar ary dia mbola mitohy ny tolona ary mbola iamafy ny tolona. Amahana ity olana ity saika ampiatra ny réquisition ny mpitantana ny orinasa Air Madagascar kanefa tsy tanteraka izany hatramin'ny tolakandro teo. Hatramin'ny tamin'ny 5 ora sy sasany tsy mbola tonga teto Ivato ireo mpandeha izay tokony efa nigadina teto tamin'ny 2 ora sy sasany maraina. Ireo mpandeha izay tokony hiazo any Paris ihany koa dia mbola tsy tafainga. Taveleto Antananarivo miampiandro iray ary mety mbola haritra andro maromaro mihitsy ny fijanonan'ireo mpandeha tokony azo any Paris amin'ny alalan'ny sidina Air France fa tiantoka ho an'ireo mpandeha sy ny kompania mpitanterana hamafy ny manjo ireo mpandeha amin'izao fotoana ho an'ny tompony hotely kosa vola miditra fanampiny ho azy ireo ny fitokonana. Mbola Aina Murela sy Nzara Randrensoatrany. Afatratra tahaka izao eto amin'ity toeran'ity ny entan'ireo mpandeha ny sidina Air France taraiky no ny olana misy eo amin'ny kompania mpitanterana Air Madagascar.
Lucie, tovovavy kely frantsay, isan'ireo tokony nanainga ho an'ny pazy tamin'ny maraina teo, miezaka hatrany manararaotra ny fijanonany eto Antananarivo. Moi, je suis restée 2 semaines et demie à Madagascar, en colonie de vacances. Nijanona tapa-bolana teto Madagasikara hiala sasatra, tokony miainga io maraina io saingy tsy afaka indray, dia izao miandry ny sidina manaraka izao. Hoatsy manina satria afaka nijanona kely indray aho izany fa ho an'ireo namako mbola hanomana fanadinana no mampalahelo. C'est surtout pour ceux qui passent des examens, c'est plus contraignant. Fa tsy antoka ho an'ireo tolona ireto ny zava-miseho saingy mampandeha ny tsena an'ireo hotely tahaka ity eto Ivato ity. Izy zany ho anay aloha azo lazaina hoe misy fiantraikany kely amin'ny hôtel ihany ilay izy nefa tsy manina vao miary zay mahazo client. Tsy lasa zany le olona dia miverina atao aminay satria zay akaiky ny aéroport. En plus misy transfert gratuit. Eto amin'ny bus Ankorondrano, miezaka ny manararaotra faraparan'ny masoandro ny Madagasikara, ireto mpandeha tokony hiverina ny Frantsay ireto. Oui, on galère beaucoup effectivement parce que nous en fait on travaille pour nous. Tena soreny zay satria miasa tena. Manakarama olona zay ao Frantsa, nijanona androany miasan'izy ireo ary tafahitsika aty zay dia tsy azo ny karaman'izy ireo. Donc leur mission s'arrêtait ce soir. Moi je les comprends évidemment maintenant, c'est vrai. Tena manahirana ilay fitokonana. On est un peu embêté, très embêté même par rapport à ça quoi. Miezaka trano ny manome tolotra mahafapo ireto mpanjifa ireto ity trano fandraisam-bahiny lehibe eto Ankorondrano ity. C'est qu'on a la capacité de les accueillir. Là vous voyez. Manana fahafahana andraisana azy ireo izahay araka izao hitanareo amin'ny sary izao. Manararaotra ny masoandro sy ny dobo filomanosana izy ireo. Izany hoe azo lazaina osy dia sorena be intsony ireto mpandeha ireto. Tanjonay ny hananany fivahinianana mahafinaritra eto aminay. Ils passent de meilleurs moments chez nous bien qu'ils soient stressés et tout ça. Amanjaton'izy ireo no eto miandry ny fanapahan-kevitra farany ahafahany mody any Frantsa. Hatreto mbola tsy nahazo fanampim-baovao avy any amin'ireo tompon'andraikitry ny kompania mpitateran'izy ireo, tsy hay ny ora iangana hiala n'Antananarivo. Izay ny teny Ivato sy ny akon'izay fitokonana izay ho an'ireo mpandeha fa etsy Analakely kosa mitohitaka ny mazatra ny asan'ny mpiasan'ny Air Madagascar mifanesy ireo olona mividy ny tapakila mpiara-manidina ho any ivelany raha ny vaovao tao dia tsy vitsy ny famandrin-toerana feno avokoa ny toerana hatramin'ny fahavalon'ny volana septambra izao. Tovy Rakotondravonjy. Hatramin'izao ety amin'ny Air Madagascar eto Analakely dia mizotra amin'ny atsakany sy andavana ny fomba fiasa an'ireo mpiasa eto an-toerana mandray sy manome torohevitra ihany koa ireo izay tonga hividy tapakila na ihany koa izay maka torohevitra eto amin'ity agence ny Airmad eto Analakely ity. Raha ny fantatra aloha dia hatramin'ny fahavalon'ny volana septambra dia efa saika feno avokoa ny toerana ho an'ireo mpandeha izay azo any Paris raha ny fanazavana izay nomeny ireo tompon'andraikitra teto anivon'ny Airmad teto Analakely. Izay ny amin'ny olan'ny Air Madagascar fa ho an'ny mpivarotra etsy Ambodivonina tsy mbola nivatateraka ihany koa ny olan'izy ireo izay noesorina tetsy Ambodivonina fampahafantarana fotsiny ihany no nataon'ny commune nandritra ny fionana izay notanteran'izy ireo omaly tsy niova ny baiko ho an'ny commune Antananarivo miala ny mpivarotra amoron-dalana. Fanadadiny Aneso. Teto amin'ny tsenan'Andravoahangy ny omaly tamin'ny fiafaran'ny tolakandro no niona ny mpivarotra noesorina tetsy Ambodivonina sy ny commune Antananarivo. Tsy niova ny any an-tsain'ny mpivarotra, tokony hazava tsara ny fandaminana avy amin'ny commune. Ho an'ny guichet io amin'ireo coopérative ireo fa le olona mitsongo vao homana varobarotra madinidinika no ahiliky dia omena tombotsoa an'ireo guichet ireo. Ka zany tsy manome olana anazy raha ohatra ka omeny toerana zay hoe andoharinareo omena toerana ty na aroa. Tokony tsokitikitiana tsony ny anako za zany ataony hoe atsona mitokana indray hoy ny ary aveo na izany ary zao dia ohatra hoe mampiaya amin'reto namako hoe misy hafahafa angamby matoa ataony mitokana na ohatran'izany. Manoloana izany manatitrantitra trano ny commune fa tsy maintsy miala ny mpivarotra anjary lalana azaka fiara efatra ny etsy Ambodivonina ary apetraka amin'ireo tsena misy eto Antananarivo ireo mpivarotra noesorina. Izay fotsiny no ohatrany hoe mampalahelo an'le vahoaka manao an'le asa ambarotra zany. Zareo ohatra ny eny varotra eny amin'ny sisiny arabe ihany no ohatra ny mahafinaritra azy fa nazana zany rehefa entanina ary zareo dia manaiky ihany izy niditra any anatin'ny tsena. Any anatin'ny tsena zany malalaka raha tsy laza fotsiny hoe raha afaka mihodina kely any amin'ny petite vitesse sika zany dia tena hita hoe malalaka be ao anatiny ao. Ankoatra ny petite vitesse voalaza io,
Everiny commune fa ametrahana ny mpivarotra ihany koa ny tsenan'Andravoahangy. Fandaminana izay tsy hijanona ety Ambodivona raha ny fanazavan'ny commune fa hitohy amin'ireo tsena fiantsona ny fiara rehetra avy any amin'ny faritra. Isan'ireo tsena ankoatran'ny petite vitesse lazain'ny commune fa ametrahana ireo mpivarotra nalana tetỳ Ambodivona ny etsy amin'ny tsenan'Andravoahangy ny Magaga dia vahaolana efa niraisin'ny commune izy io hamindrana ireo mpivarotra nalana teny Analakely sy Behoririka herinandro maromaro lasa izay efa nanaovana fanadihadiana ny tetsy Andravoahangy tamin'izany fotoana izany fa tsy afaka ny andray ireo mpivarotra amoron-dalana intsony ny tsena fa efa feno indro ary ho averina amintsika indray io fanadihadiana io androany ariva rahoary. Tafon'ireo tsena eto Andravoahangy reto mifanetiety reto. Tsy hita intsony Lalakely manasaraka ny tsena tsirairay. Ety ambany, tahaka izao ny zava-misy. Lalana fahan'ny olona mivezivezy sisa ny tsy misy mpivarotra. Iray amin'ireo tsena kasain'ny commune Antananarivo renivohitra, amindrana ireo mpivarotra amoron-dalana nefa ity tsena ity. Tsy nametraka olana amin'izany ny ankamaroan'ireo mpivarotra ato, saingy tsy mahita toerana intsony asiana azy ireo. Mandray mpivarotra aloha mety tsisy toerana intsony zany ety satria efa izao hitantsika izao. Ity zany efa samy nametra, ity zany efa samy manana ny plasiny. Ohatra hoe ny olona ray zany zay type d'occupation ray dia tsy hita intsony izay ampidirana amin'izay. Raha metatra sy 10 isaky ny mpivarotra io toerana resahan'ny lehibe ny tsenan'ny lalana Andrianjava io rehefa izay tsy voahaja aza ho an'ny ankamaroan'ny mpivarotra ato. Raha totaly manodidina ny 3,000 ny isan'ireo mpivarotra eto Andravoahangy. Sosikevitra izy ireo ny antarana ny tsena raha toa ka tsy maintsy ambin'ireo mpivarotra avy any ivelany. Kianin'izy ireo ihany koa nefa ny fanana mpivarotra hafa tsena roa samihafa. Fantatray ety dia manana toerana roa zany ireo mpivarotra ireo. Aty izy manana dia any koa izy manana, ny dikany zany teo double indice zareo. Dia vokatray zavatra iray tokony ho jeren'ny fitondram-panjakana manokana hoe olona ray manana toerana ray. Mahafantatra ny fisiany izany ve ny commune Antananarivo renivohitra. Ny famerana ny tsena iray ho an'ny mpivarotra iray izay isan'ireo vahaolana ahafahana mampiena ny isan'ny mpivarotra amoron-dalana. Fa tsy mbola voavaha ihany koa ny olana ny mpiasan'ny jirama, tsy mbola nivoaka ireo mpiasa voatazona eny amin'ny Zandary nanome 27 ora ho an'ny fanjakana amalin'io fitakiana io indray ny mpiasa aorian'izay dia tsy mbola nilaza ny tonin'ny fitokonana kosa izy ireo. Fanadihadiana. Andro faharoa ny fitakian'ny mpiasan'ny jirama ny hanafanana ny fitorinana naman'izy ireo. Tetỳ Sonerana, miomana, mizotra mihazo ny tombony gendarmerie ny fiadanana, mitaky ny famoahana tsy misy atakandro ny naman'izy ireo izay atao famotorana ireto mpiasa ireto. Ety amin'ny gendarmerie pirenena misahana ny eloka bevavany misy antsika niakatra tetỳ an-toerana ireo mpiasan'ny jirama nanontany fanazavana mikasika ny fitazomana ireo namany ety. Mariana moa fa tsy nahafa-po azy ireo ny valiteny azony ka nanapa-kevitra izy ireo hiverina eny an-toerana ito ihany koa ny fitokonana eny anivon'ny jirama. Niakatra ny feo ny verina tetỳ Sonerana tsy afa-po tamin'ny valin'ny fangatahan'ireo mpiasa. Ia mafy ny hetsika nanome 27 ora ny tompona andraikitra amahana ny olan'ireo mpiasa. Zay ajanony ny fampitahorana sy fampirimona ny mpiara-miasa eto anivon'ny orinasa jirama na ny mpiasa na ny tompona andraikitra. Faharoa ajanony stomy ny fitoriana mikasika an'ireo namana mpiara-miasa rehetra eto anivon'ny orinasa jirama ireo. Zay ny takitsika tsy misy afa-tsy zay ary mbola manome toky isika fa itsika dia tsy hanapaka ny jiro, itsika tsy hanapaka ny rano. Hatreto itotoy ny andavanandro ihany ny tolotra omeny jirama, isokatra ireo birao ary tsy hisy ny fahatapahany rano na ny jiro mandritra fitokonana nataon'ny mpiasa io. Ny aorian'andro amin'ny 70 ora kosa tsy hay izay tena zavatra hitranga ho vitan'ny mpiasan'ny jirama ve ny hanapaka ny jiro sy ny rano ho an'ny mpanjifa. Fanilobava ny filohan'ny Repoblika manoloana ny rarama fampanana eto amin'ny firenena tsy lefitry Hiera Rajaonarimampianina raha ny fahenona azy manoloana indrindra ny raray izay mampitokona ny mpiasan'ny jirama intsy. Andeha ho arahantsika takizao izay fanazavana ho entin'ny filohan'ny Repoblika izay. Mbola sy tokana fanagadrana velively kely izy anjara ny fitsarana manao an'izany fa zay le rafitra tokony tsy maintsy ajaina. Takan'izany ihany koa
ny eniko amin'ny Air Madagascar ozy aho hoe raha misy ange raha misy ilay antsoina hoe fitakiana ataon'ny olona ataovy ao anatin'ny fanajana lalàny zany zavatra izany ataovy ao anatin'ny fanajana lalàny zany satria izay no zava-dehibe. Fahalasany Chine ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta fitsidiana mifanandrify indrindra amin'ireo etsim-pitakiana maro miseho eto amin'ny firenena 5 volana nitondrana maro no mieritreritra fa tsy mahavita ny andraikitra napetraka taminy i Cool Roger. Fanadidina. Aiza ny asanam-panantenaina tsy misy vokatra tsy misy fiantraikany amin'ny sarababem-bahoaka hatramin'izao ny asan'ny gouvernemanta. Ny olom-pirenena tsotra tsy misy tsy mahatsikaritra izany. Volana vitsy aty aorian'ny joron'ny gouvernemanta ho an'ny maro ny teteza mitazam-bola tsara. Tena mbola be dia be ny tsy ampy Ikraiky be zany zalahy. Tsy hitako izay fiovana ohatrany tamin'ny teteza mita indray raha metimety noho izao. Totra miadana be ohatrany tsy hitako ilay fiovana. Tokony izy aloha mandeha miadana fa tokony alamina. Mpanao gazety mpamakafaka ny vaovao politika nandalo fitondrana sy gouvernemanta maro. Mbola fijery miiba no hitsarany njakandrena vonsoa ny gouvernemanta ny Cool Roger ny resaka andramena ny fisamborana ireo mpanao izany. Resin'ity fitondrana ity sahady ny teteza mita 5 taona raha ny antotanisa 4 alina bolabola na andramena voaondrana raha 7 arivo sy 3 alina bolabola ny an'ny teteza mita. Manga mifotsiny ireo fitakiana sy tsy fandripahalemana manerana ny Madagasikara. Ohatra nakaiza zao ny 4 taona izay ny tany ivelany rehetra tany le tratra conteneur ampoule ny tany Zanzibar iny, dia aveo tany Singapour, dia aveo tany Kenya. Ny filoham-pirenena zany nametraka fanontaniana rehefa tonga teny Ivato izy tamin'ireny hoe ahoana andriamatofiloha no momba ny le bois de rose tratra ny ivelany ihany. Dia somary taitra ihany na eno valitenin'ny filoham-pirenena Era Jonary Mampianina hoe andrasana na ampidina na avy hatrany dia amidy, satria valiteny eritreretana nandrasana dia hoe masika amin'ny filoham-pirenena feno fahadezerana iteny hoe zay tsy manaiky ny harem-pirenena hatramin'izao tsisy tompona ndraiky mpanjakana akory na ministre tontolo iainana nandeha nidina tany amin'ilay toerana nisina bois de rose izy. 5 volana ty aorian'ny joron'ny gouvernemanta ny Cool Roger tsy vitsy no mahita fa tsy nahavita ny andraikiny andrasan'ny vahoaka amin'ny Cool Roger sy ireo ministra mandrafitra ny gouvernementany. Gouvernemanta andrasan'ny maro ahay akatahaka ny an'i Manuel Valls. Fa voaresaka tao anatin'ny fanadidiny ny resaka andramena hatramin'ny omaly nampaneny lakilosy ny Alliance Voargasy ny amin'ny fisiny andian'olona mapakatra andramena anaty sambo amin'izao fotoan'izao ao amin'ny faritry Mananaravaratra iny. Fa nandrayan'ny Clément Duhan tompon'andraikitra ambony ao amin'ny vondron-tany amin'ny teny frantsay na ny OIF ny filohan'ny Republika Era Jonary Mampianina androany voaresaka nandritra izay ny fiaramiasan'ny rotonta. Isento vetivetsika eto anatin'ny ireto dokam-barotra ireto melohany anoizantsika ny vaovao ho any amin'ny faritra Atsinanany Indy ny fiantsonan'ny sambo avy any Morovia Liberia izay nahazo fankatoavana io maraina io ihany koa ny vaovao ny fialan-tsasatra ny Mahajanga mifanitsakitro ny mpialan-tsasatra sy ny vaovao iraisam-pirenena. Rehefa avy andriary. Karcher, le nettoyeur haute pression compact et robuste, idéal pour une utilisation régulière sur des salissures. Équipé d'un moteur refroidi à l'eau, permettant une durée de vie prolongée. Karcher, la pompe sur surpresseur avec un fonctionnement plus silencieux et économique. Découvrez également d'autres gammes de la marque Karcher. Arroseur oscillant, chariot dévidoir, pistolet pulvérisateur premium métal. Karcher, représenté par Sitma Tansbat. Sitma, signé pour entreprendre. C'est à Tiavno, Itanao avokoa. Premier choix, première qualité, TV LED, marque originale, subwoofer, synthétiseur, lecteur, sonorisation. Itanao ana magasin Paolay. Paolay ni tsara trano. Girata il tegna tsara
pile matanjaka mateza. THB dia manolotra ho antsika THB Tourmagenga vacances efatra ambin'ny folo sy roa arivo mivasio miroapolo sy fatelopolo aogositra eo am-po hitantsika amin'izany isan'andro manomboka amin'ny 10 000 sasany animation podium miaraka amin'ny foyer ary tontolo andro kosa fort économique de Boeing izoma grand concours misy THB vacances misy soratana anarana alefaso ny SMS amin'ny 032 28 085 84 033 76 909 47 034 81 451 19 hatramin'ny 27 août voafetra ny toera avy eo segoavana miaraka amin'ny Stéphanie sabotsy kosa fampisehoana miaraka amin'ny Liana arahany discothèque géante mandra-parain'ny andro miaraka amin'ny DJ Dexta sy DJ Nicky Limano miaraka misy kosa dia efa eo restaurant THB tsy misy vidim-pidirana. Tapany faharoa amin'ny Viva événement any amin'ny faritra Atsinanana Hasara Tsarotsika na beresaka ny momba ilay sambo avy any Monrovia Liberia mitondra anarana hoe Baltique Mercure ny fanahinany amin'ny aretina Ebola izay nandrava io firenena io no nahatonga ny resabe androany maraina nahazo alalana iantsona amin'ny seranatsambo-ny Toamasina ity sambo ity nitondra entana milanja 7.7 tonnes contenera roa ary fiara misy 2.20 Afipano gazetany Viva Toamasina no mitatitra ny vaovao. Ity ny sambo Baltique Mercure, sambo izay naberesaka ny maro ary niteraka tahotra tamin'ny olona momba ny aretina Ebola. Sambo izay nandalo tao amin'ny seranatsambo-ny Monrovia any Liberia, firenena izay natana ny trangan'ity aretina Ebola ity. Lafa nahazo autorisation moa zany izy hoe après visite médicale tena lalina nataony santé tsika eto zany dia hita fa sambo madio zany izy ary tsisy aiahiny dia nanapa-kevitra zany fitondram-panjakana hoe inona moa antony tsy azo ampidirana anazy dia namena lalana izy miditra ato. Sambo ty zany marina fa tsy mitondra passager io fa marin marin zay voara-maso tsara ny fahasalamany na dia feno aza ny fepetra ahafahana miditra dia misy hatrany ny fandarana fanafody amin'ireo entany mivoaka avy ao anaty sambo ary tsy mahazo mivoaka avy tao anaty sambo ihany koa ireto tantsambo ao anatiny izy ireo izay misy 220. Tamin'ny 7 maraina no ngiadina teto amin'ny seranatsambo-ny Toamasina ity sambo ity. Sambo izay nitondra entana milanja 7.7 tonnes zany hoe contenera misa 2 ary fiara misa 2.20. Androany misasakalina ihany dia hiazo amin'ny nosy Ravavy Atsila Réunion ity sambo ity raha ny fanazavana voaray. Anio ariva misasakala iantsy no anainga iazo any amin'ny nosy La Réunion ity sambo ity. Famresaka izay aretina Ebola izay ihany sika dia tafakatra 13 amin'izao fotoan'izao anisan'ireo olona matin'ny valanaretina Ebola ny amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo. Fantatra fa taorian'ny fanadihadiana nataony mpitsabo-tany an-toerana fa mitovy tanteraka amin'ilay valanaretina Ebola hita tany ny tapany atsimon'ny continent africain io valanaretina misy ao RDC io fanambarana izay tsy pany tompona andraikitry ny fanjakana Congolais. Fa toy ny fanadihadiana ilay raharaha famonoana sonovavy mpandraraha iray izay hita fa teny soa manandrariny olona roa no atolotra ny fampanoavana resaka fifaноlanana amin'ny resaka varotra no fototry ny olana raha tsika takizao ny fanazavana hoentin'ny commissaire Rakotondrasoa Jean de Mata. Zay zany le nataontsika zany zao le hoe le commanditaire aloha zany mbola tsy fantatsika hoe inona marina fa hoe izy roa aloha zany dia afaka hoe atolotra ny fitsarana noho izy ireo circonstance sy fiompelan-tanana fa ny anjaran'ny fitsarana indray no mandinika ny dossier io satria misy teratany sinoa misy teratany vahiny ihany koa natao famotorana telo izay mbola ho atolotra ny fitsarana daholo le olona rehetrarehetra io fa anjaran'ny fitsarana no mijery an'izay zavatra izay. Ho an'ny Mahajanga isika tanànan'ny Masoandro hipoka mpiala sasatra ny tanànan'ny Mahajanga vola miditra ho an'ny tompo tanàna saingy miteraka fahasorenana ihany koa satria dia tonga ny Mahajanga ny fitohanana ny fiara ny filarana rehetra fahita eto Antananarivo. Christian Ndremière, Viva Mahajanga. Fitohanana fiarakodia, filarana miandra fiara fitateram-bahoaka, filarana amin'ny toeram-pisotomam-bola amin'ny reny banky ireny. Ireo ny zava-baovao manamarika ny fahamaroan'ny olona mitsidika ny Mahajanga amin'izao fotoam-pialatsasatra izao.
tsy voafaritry ny fotoana no ahitana io tranga io eto Mahajanga saika amin'ny fotoana rehetra saingy tsy maharitra ela na izany anefa tranga tsy dia fahita loatra eto Mahajanga manomboka mahazatra maso amin'izao fotoana izao ho an'ny fitohanan'ny fiarakodia saika ireo lalana tery nefa be mpandalo sy mpampiasa no ahitana azy io izay manomboka mampimenimenina ny mpampiasa lalana raha vao embouteillage moa tsy maintsy misy fiatraikany miasa satria lera ndro enjenay moa lasa tara be zany le leranay rehefa amin'ny embouteillage ohatrandreny zay dia lasa misy place zay tonga dia lasa mifanesika dia le bis tokony hifankalavitra dia lasa mitambatra kanala reka dia lasa viliny mifanenjika be reo ireo rehetra ireo no manamarika ny fitombon'ny fiara tonga eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fiara avy amin'ny faritra hafa hoentin'ireo mpiala sasatra mankaty an-toerana ny vanim-potoan'ny pasika no mampisy azy ity teo aloha na eo aza nefa ny fialan-tsasatra lehibe tahaka izao tamin'ity indray mitoraka ity no tena nahitana fitohanan'ny fiara mateti-piseho indrindra fahitana Majunga aloha tamin'ity taona ity tena maro ny mpanao vakansy raha eto Mahajanga ary hita na tomobily feno nangamba misy le olo tsy manana tomobily angamba tamin'ny taona ity lasa manana tomobily jiaby reo satria ao ny vahiny ao koa ny tompo-tanàna hiboka na ty mandalo mahabiby eto hitantsika ty hiboka be misy angamba embouteillage karaha Tananarivo Majunga am'izao io fitohanan'ny fiara izay mbola ito mandra-pahatapitry ny fotoam-pialan-tsasatra any amin'ny fiandohan'ny volana septambra izao ana fotoanan'ny fialan-tsasatra zamanoa ny asany ny solombavam-bahoaka sasatsasany isandreo ny solombavam-bahoaka Nèvre Oldinina izay mitarika ny voameram-panadiady momba ny olany fananantany ao amin'ny anteny meram-pirenena ny momba ny olana mitranga ao Fenorivo Atsinanana noho ny asany farany fanadihadiana fidinana ifotony asa fanadiadiana ny olany fananantany izay no ny fotorany ity fitsidihana ny Fenorivo Atsinanana nataony solombavam-bahoaka Nèvre Oldinina ity ty tany ty mantsy zany dia tamin'ny fanjakana nisy nangataka tamin'ny fanjakana moa azongetrangetrangatana ka rehefa nangataka zany ny commune dia fa lasa ny commune izy tia dia eo nizakainy tamin'ny fokon'olona nanaovana fototrafitra azy avy eo nefa nisy orinasa hafa koa zany efa rejeté le dossier nefa lavina dia napiditra tena fitsarana izy ilay fitsarana zay tsy dia mifanaraka tamin'le takiny vahoaka zany indrindra lasa oatra manasa azy amin'ny fanjakana nefa tamin'ny fanjakana amin'ny fanjakana so amin'ny fanjakana ohatran'ny hoe anao itya dia anjakanao mameny zay tena omena azy tahak'izay zany zavatra ny soteto tsy ny eto Fenorivo Atsinanana ihany ny olany fananantany manerana ny nosy no hiasan'ny solombavam-bahoaka Oldinina anatin'ny voamiera manokana izay najorony ao amin'ny anteny meram-pirenena ka ny tanjonay dia miako fa lafim-baovao afa-tanteraka kosa ny foire d'Egypte andian'ny fafito trano eva miisa 570 no nandray anjara tamin'ity taona ity mpandray anjara avy any Egypte avokoa hita ao amin'ity etsikarabarotra ity ny entana rehetra ilaina amin'ny fiainana andavanandro ary tsy fahita eto amin'ny tsena malagasy toy ny isan-taona etsika izay mahasatrika malagasy maro atsoatsy anefa dia hisy ny fiara-miasa eo amin'ny sehatry ny toe-karena eo amin'ny rotonta eo amin'ny lafin'ny tsena fanampanazavana. We choose Madagascar because Madagascar #1 nisafidy any Madagasikara izahay nanao ity hetsika ity satria hitanay fa efa manomboka miakatra ny toe-karena eto an-toerana faharoa manaraka izany miaraka amin'ny mpandraharaha egyptianina avokoa izahay tonga eto hijery ny tsena malagasy Keniasy Madagasikara no firenena nanaovanay voalohany ity hetsika ity ny volana septambra ho avy izao dia ho an'ny Rwanda indray izahay hanao ny foire d'Egypte manaraka isy raha teo ihany koa ny fiara-miasa iarahanay amin'ny mpandraharaha malagasy ahafahana manondrana entana any Egypte. The same place in Africa. Second, it is a COMESA. This is a economy relation between Egypt and Madagascar. Fa izay no mamadika antsika amin'ireo vaovao iraisam-pirenena niverina ihany ny filaminana any amin'ny bande de Gaza fito herinandro taorian'ny nanomboan'ny korontana nanomboka omaly ny fampiatoana ny fifampitifirana atao amin'ny faritan'ny palestiniana sy israeliana rehefa nifandona nandritra ny 10 andro vokany palestiniana miisa 104 no namoy aina ary israeliana mandinina ny 70 fifaliana araka izany no nandraisan'ireo palestiniana io vaovao io izy ireo izay natratra anarivo no nidina andalambe omaly sambany hatramin'ny atomboan'ny disadisa no nisehony ireo mpitarika jihadista sy ny Hamas niseho vahoaka ary nilaza ho nibata fandresena tsy izy ireo fa ny mpanelanelana egyptiana izay tsy nitsahatra ny nampionan'ny rotonta nefa no tena tao ambadika ity fampitsarana ny fifampitifirana ity.
Afa tafatsangana valombe fapolo raha orina metran'ny gouvernementan'ny valsa voalohany sy ny fametram-pialan'ny fametram-pialany ny gouvernementa frantsay vaovao androany tamin'ny misandratrandro dia efa nanomboka ny filan-kevitry ministra voalohany io gouvernement io fotoana izay azo antoka fa aray ny fifamindram-pahefana any Bercy sy ao amin'ny ministeran'ny fampianarana izay nisolo ministra tao aorian'ny fanovana andeha ho fantaritsika atao anatin'ity fanadihadiana France 24 ity ireo mpikambana vaovao. Teraka ny gouvernementa frantsay vaovao ny sekretera généralny Élysée nanao ny fanambarana. Président de la République a nommé ny praministra sy ny filohan'ny repoblika dia nanentra ny andriamatoa Laurent Fabius ministra ny raharaham-bahiny sy ny fampandrosoana ny raharaha iraisam-pirenena international. Tahaka ny Laurent Fabius, 12 isan'ireo ministra voatazona teo amin'ny toerany. Isan'izany Jean-Yves Le Drian ao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena, Christiane Taubira ao amin'ny ministeran'ny fitsarana, Ségolène Royal ao amin'ny ministeran'ny tontolo iainana ary Michel Sapin ministra ny toe-karena sy ny teti-bolam-panjakana. Tsy ho izy irery anefa no ao Bercy satria dia hiaraka amin'ny ao Emmanuel Macron, sekretera généralny Élysée teo aloha, mpiasa-panjakana ambony tao amin'ny tahirim-bolam-panjakana ary mpiasan'ny banky. Izy izay vao 17 taona monja araka izany no solitoerana ny Arnaud Montebourg. Ankoatra azy, nanaitra ny maro ihany koa no nahitany Najat Vallaud Belkacem, vehivavy voalohany nahitana ny toeran'ny ministra ny fampianarana. Eo amin'ny toeran'ny ministra ny kolontsaina sy ny serasera kosa dia Flore Pellerin no nisolitoerana ny Aurélie Fellupéty. Anomboka androany ihany dia fikatroka ny ampiarana ny fomba fijery vaovaon'ny filohan'ny repoblika ireo mpikambana valolahy sy valivavy mandrafitra ity gouvernementa vaovao ity. Nanao fotohivakana taoriny ny fitsanganan'ny gouvernementa vaovaony Manuel Valls iny ny fanehoan-kevitra politika izay mazanana no fanakianana avokoa. Tapitra ny viva événement makasitraka antsika rehetra nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany sy amin'ny valora sy fa ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay hirampitso amin'ny ora takisa kosa ny fotoanantsika manaraka. Filma toboko. Visitez le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec si large gamme de luminaires, tableaux, tapis, nappes de table. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Art de vivre et Baolai vous ont présenté Viva Événement.